dia mifofy fifaliana trano no iarabanantsika rehetra izay tonga eto amin'izao fandaharana izao indray a. Izany androantsika dia andinika ary anambara fa velona ny Andriamanitsika satria Andriamanitra mamaly fity ho an'izay rehetra tia azy izy. Mialohan'ny zavatra rehetra nefa dia ametraka amin'ny fotoana eo am-pelantanantsika satria azo ny fotoana rehetra hivavaka tsika ao anatin'izany. Hivavaka tsika. Andriamanitra dia rainy mandrakariva ny anaranao. Misaotra anao izay amin'izao fotoana izao indray izay ahafahanay Tompo mifampahery eto, ahafahanay Andriamanitra mandre ny teninao eto, petraka feno ambany fitarian'ny fanamasina izay rehetra ho atao eto amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Ary ny devoly dia roanay amin'ny anaran'i Jesosy, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana amin'ny fiainam-piaino amin'ny anaran'i Jesosy. Halleluja, misaotra indrindra Tompo. Amen. Izay no ela fa hijery tenin'Andriamanitra avy hatrany izay mikasika indrindra ny amin'ny fahitam-pity avy amin'Andriamanitra izany. Fahitam-pity avy amin'Andriamanitra. Ahoana izany hoe mahita fity amin'Andriamanitra izany? Izay no voasantsika, izay no jerentsika ihany koa eto amin'izao fotoana izao ary jerevantsika amin'ny soratra masina izany arak'izay hitantsika ao amin'ny Romanina toko 9 ny 9:20 dia misy an'izao teny tokana izao Romanina toko 9 ny 9:20 ho mivaka ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa fantatsika ozy fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa ahasoa izay tian'Andriamanitra, dia izay vao antso araka ny fikasany raha teo. Fa fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Izany teny izany no andeha metrahantsika amoahantsika ihany koa fa velona ny Andriamanitsika ary mamaly soso, mamaly fity ho an'izay rehetra tia azy ny Andriamanitra tompontsika. Izany Paoly apôstôly raha ny teny an'izany teny izany dia namantsipantsika tamin'ireo kristianina tao Roma izy. Fa Andriamanitra dia Andriamanitra tsy objet akory na hoe tsy vonongam-bato na vongan'olona akory Andriamanitra. Fa Andriamanitra miaina izy. Andriamanitra manana sentiment, Andriamanitra manana fono-tempo tahaka antsika olombelona ihany. Ary Andriamanitra mamaly fity izay tia azy ny Andriamanitra izay tompony, izay tompontsika izany. Ary eto izany teny izany dia mivantana ary tonga eto amintsika eto, entin'ny tompo eto amintsika eto amin'ny tian'io ty hoe fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Dia eto am-piandohana dia miteny satria maro ny diso-hevitra ny amin'izany teny izany ka lasa mifamadika indray ny fampiasany azy. Ny zavatra rehetra miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Amin'ny teny frantsay dia ho filazany azy hoe nous savons du reste que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Toute
toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Donc ny dikan'izany dia zao hoe ireo zay tian'Andriamanitra ihany no ahitany zavatra rehetra hiara-iasa hanasoa azy, fa tsy hoe akory hoe izany no andeha hieritreritra hampiasa ny zavatra rehetra ahasoa ahy. Meko ohatra ianao tam-piandohany, ohatra marary ianao, takian'Andriamanitra aminao ny finoana, de hoy zay ianao hoe ka ny zavatra rehetra nge raisinao ty teny ty miara-miasa soa zay tian'Andriamanitra e. Inona moa avy eo anao mihetsika amin'ny fisainanao sy ny herinao ako iny nandeha ho any amin'ny dokotera ka fanafody zany fa miara-miasa ny zavatra rehetra. Tsy mandary tsy manaratsy ny dokotera sy ny fisiany fa izay décision zay tsy décision avy amin'ny soratra masiny eto zay, tsy izay le fahitam-pity lazain'Andriamanitra eto amin'ity teny ty, fa izay de karazana décision anao ihany zany, satria anao mideside hoe andeha ho any amin'ny dokotera fa marary. Ohatra faharoa, mila vola maika ianao, tonga ohatsainao tapoka, any amin'ny Rachel misy vola, izy manam-bola zao, any amin'ny Rakoto mety manam-bola zao am'zao fa andeha ho any aminy andeha baka vola hindram-bolany aminy. De mieritreritra ianao izay le toto zay le hoe ny zavatra rehetra no miara-miasa soa, fanapahan-kevitrao ihany zay ianao no te haka volany amin'ny Rakoto na Rabe na Randry, fa ny zavatra lazain'ny tenin'Andriamanitra eto de zao fa fantatsika fa ny zavatra rehetra de miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Zany hoe misy zavatra izay tian'Andriamanitra ihany no iasan'ny zavatra rehetra avy eo ahasoa azy. Ny dikan'izay de zao mila mitian'Andriamanitra aloha ianao vao ahita ny zavatra rehetra hiara-iasa hanasoa anao. Mila mitian'Andriamanitra ianao. Andriamanitra dia manana sentiment hoy taminao, mba manana ny toe-pony izy, mahafantatra tahaka atsika olombelona, tsika mahalala soma tsara mihitsy, ary na ny biby aza dia manana an'izay kapasité na fahefana amin'ny alalany fahatsapany zay hoe tena tianahy kosa iny vadiko iny, tena tianahy kosa iny olona iny, izaho tenako ihany ny mahalala hoe tena tianahy iny olona iny, ohatr'izao ny degré mpitiavana iny anahy raha izany. De tahakan'izay ary exacta tahakan'izay mihitsy ny eo amin'Andriamanitra. Andriamanitra irery ihany no mahafantatra ny fitiavana ho azy, ary rehefa mahita fity eo mason'Andriamanitra ianao dia à partir du moment amin'izay fotoana zay manomboka eo amin'io fotoana io no tanteraka aminao ty soratra masina atao amin'ny Romanina toko vavalo ny andiny valo amby roapolo ty hoe fa fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa soa zay tian'Andriamanitra. Ampiasain'Andriamanitra amin'izay avy eo satria Andriamanitra mamaly fity, tsika olombelona raha mahay mamaly fitiavana an'izay tiatsika, ko maika ahafahan'ny raintsika zay ao an-danitra va, maika ahafahan'Andriamanitra va, izay izy vao mamaly fity mampiasa ny zavatra rehetra ahasoanao izay tia azy zany. Ka raha tafapaka ao amin'Andriamanitra fitiavanao azy, ataovy aloha zay ahitanao fity eo mason'Andriamanitra. Raha misy ty ao Jesosy, raha misy ty ao ny soratra masina, aoka izy hitandrina ny didiko. Ataovy zay hitandremanao, zay hitany Andriamanitra fa tia azy ianao, de ho tanteraka aminao ty soratra masina ty
hoe anampy anao ny zavatra rehetra fa tsy ianao ny mieritreritra ny zavatra rehetra alohan'Andriamanitra hoe ianao indray ny andeha hampiasa ny zavatra rehetra anasoanao ny zavatra rehetra de miasa avy amin'ny alalan'ny fitiavanao n'Andriamanitra ary miasa maimaim-poana fa tsy mila manipuleniza na izy fa miasa maimaim-poana zany hoe manatona anao maimaim-poana. Meko ohatra anankiray ianao zay voalazan'ny soratra masina ary misy ohatra vitsivitsy moa reto ary vavolombelo zany koa aza miteny aminao io satria efa nahita sy ny aina izany fahitam-piti avy amin'Andriamanitra izany. Rehefa tena tia an'Andriamanitra ianao manao ny asan'Andriamanitra ianao amin'ny fony rehetra ary hitany de izy am'izay mampiasa ny zavatra rehetra manome fahitam-piti anao eo anoloan'ny zavatra rehetra. Ty misy ohatra anankiray izay tantara ato amin'ny soratra masina de tantaran'ny Davida izany, Davida mpanjaka ao amin'ny Samoela faha-voaloha toko faha 19:1 ao de mitantarany amin'ny anosorana ny Davida mpanjaka izany. Dia hoy Jehova tamin'ny Samoela mpaminany fa mandra-poviana ozy ny alalovanao an'i Saoly fa efa nilavika izy satria nahita olona araky ny foko izay anjaka ho mpanjakan'ny Israely koa mitsangana ianao izy makanesany an-tranon'i Jese de hosory izy ao amin'ny Samoela voalohany toko faha 1 no ahitantsika an'izany tantara zany. I Davida dia anisan'ny olona nahita fity teo mason'Andriamanitra satria nanao ny sitrapon'Andriamanitra izy tamin'ny andro pahatandrano sy teo amin'ny androm-piainany. Idina amin'izay Andriamanitra maly fity azy de nampiasa ny zavatra rehetra tsy amin'ny alalan'ny eforiny Davida na fisainan'ny Davida hoe fa tamin'ny alalan'ny valim-pity tsy lazaina nahatongavany ositra mahagaga sy ny voninahitra teo amin'ny fiainan'i Davida. Nanetsika ny Saoly-mpaminany Andriamanitra, nanetsika ny diloilo Andriamanitra, nanetsika zavatra maro Andriamanitra, ny zavatra rehetra nietsika atongavany voninahitra eo ambony lohan'i Davida satria tia an'Andriamanitra izy de nivalian'Andriamanitra fity. En retour toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Ny zavatra rehetra miveo niara-ny asa tsy amin'ny fisasaran'ny Davida tsony fa tamin'ny fomba mahagaga sy tamin'ny fomba mahatalanjona no ahatongavany fanosorana eo ambony lohan'i Davida tamin'izay fotoan'izay. De exacta ary tsisy samihafa amin'izay mihitsy le fahita-pity avy amin'Andriamanitra zay ho resantsika eto. Rehefa mity an'Andriamanitra ianao amin'ny fonao rehetra, amin'ny asany rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny fanananao rehetra, mandany ny herinao amin'ny asan'Andriamanitra sy ny irak'Andriamanitra amin'ny fiainanao de Andriamanitra en retour manome fahita-pity ho anao avy amin'ny alalan'ireo zavatra rehetra, avy amin'ny alalan'ny zavatra rehetra misy eto amin'ity zao tontolo zao ity zany. Voafaky mala ry havana malala fijoroana vavolombelona ny amin'izay fahitam-pity mahagaga avy amin'Andriamanitra zay. De ity ny zava-nitranga nisy ny antso cousinko zany, nisy ny antso tena notantany vaovaoko teo izy de tsy fantatry mazava ny zavatra tian'le olona atongavana fa ny zavatra farany ingo fotsiny hoe misy zavatra omeko anao ity vokatry ny fitiavany. Tonga teo izy tonga teo le olona omaly
dia akory ny aterako sy ny agagako fa volana natolotra le olona avany de tonga de fantatro hoe en action ny Andriamanitra satria zavatra nomena tao anatin'ny fitiavana ary natolotra maimaim-pona le izy ary tsy vola kelikely fa mba vola azo iainana tsara ary tsy zany ihany fa amin'ny fomba mahagaga koa no atongava ny sakafo tsy mety lany ato anaty frigiderako tataraiko anareo zany satria zavatra mahafaly loatra ijoroko vavolombelona eto anatrehanareo fa rehefa manompo an'Andriamanitra ianao rehefa tena mampiseho ny fitiavanao n'Andriamanitra ianao ka hitan'Andriamanitra tsy Andriamanitra bolongabato akory ny Andriamanitra tompontsika fa mamaly fity izy ho an'izay rehetra tia azy amin'ny fomba tsy takatry ny saina iny fa nampanjaka raha de hoetsehan'Andriamanitra mihitsy amaly fity anao hanolotra ho anao izany ary tsy izay ihany tamin'ny fotoana io fa rehefa fanerasera tamin'ireo namako sy ireo mpanompon'Andriamanitra tato amin'ny fiseraserana moa zany de nisy fijoroana vavolombelona nahagaga koa avy any Madagasikara avany hoe tena feno afaliana hozy izy fa ao anatin'ny tsy fisina mihitsy aty no misy miteny aty misy vola 250 000 ho anao fotsiny tsotro zao akory ny afalianay tamin'izay fotoan'izay hoe lehibe ny Andriamanitra tompontsika aza miala amin'i Jesosy fa Andriamanitra velona izy Andriamanitra mamaly vavaka ny Andriamanitra ao Andriamanitra mampahita fity amin'ny fomba tsy takatry ny saina ny Andriamanitra ao ary tsy izany ihany fa maro ireo mpanompon'Andriamanitra izay mahita fity mahazo 4x4 mahazo trano mahazo fahasalamana maimaim-poana mahita fity eo amason'Andriamanitra rehefa tena manompo an'Andriamanitra ianao rehefa tena mametraka ny mombanao rehetra ho an'Andriamanitra ianao mahereza ry kristianina malala faina tao tamin'ny fiainako zany ary aina tao misy mihoatra lavitra ary ho anao zay mijery sy miaina io ary mino anko aho fa ianao de efa mba anisany nahita fity teo anatrehan'Andriamanitra mahereza fa velona sy mahery ny Andriamanitsika velona sy mahery ny Andriamanitra tomponao ary mampiasa ny zavatra rehetra izy ahasoanao izay tia azy tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra fanahinao rehetra amin'ny herinao rehetra ho azy ny voninahitra toetra amintsika kosa ny fanahany sy ny fiadanana ampahita fitiatsika rehetra izay tia azy izany. Halleluja. Amen.